Ok aloha za voafitaka ty foana ohatrany hitako hoe mafanafana. Dia manolotra ny fiarahabana feno antsika mianakavy a, tsy maty fo aman'aina. Dia na dia izany na tsy izany ara, efa misy io loza mandindondindona antsika io a, dia mirary soa sy mivavaka ho antsika Malagasy rehetra mihitsy aloha. Dia ito moa zany le averiko ihany foana foana foana, fa rehefa tsy mandalo eto Antananarivo izy dia tsy maintsy ohatr'izao foana le vava hoe aiza re izy zay mandalo eo. Tsy Antananarivo irery tompoko ny Madagasikara, fa Madagasikara ngeza be a. Dia na mandalo eto izy na tsy mandalo eto dia mivavaka foana ho an'ny mpiray tanindrazana ary dia miray fo amin'ny mpiray tanindrazana. Teo zao nisy rivorivotra maherihery kely zay a, dia ny ahy ny saiko zany lasa foana hoe zany zany dia ampitomboina 100 na 200 dia mitovy amin'ilay any amin'zareo. Tena le any andalovan'le tena masony sy ny rehetrarehetra an'io a, dia tena miray fo tanteraka e, tena miray fo tanteraka izahay eto amin'ny fandaharana toraka iny, ny Rema sy ny Foyer zany. Dia na dia izany na tsy izany ara dia fahaizana miaro tena no mampihena ny loza. Ny tafontrano moa izany dia arovana amin'ny gony misy fasika, dia amboarina tsara ny fitaovana rehetra ao an-trano, ny fitaovana mora simba ampiakarina ambony a. Dia raha ohatra ka tena mihozongozona fatratra ery ny zavatra rehetra dia ao ambany latabatra no mipetraka. Be dia be izany fanentanana izany efa tsy natao intsony a, tamin'izay mbola kelikely no naheno an'izany fanentanana izany. Vonoina ny kaontera, tena vonoina ny jiro, mino aho fa ny tompon'andraikitra moa tonga dia hamono ny jiro mihitsy. Dia misy anankiray ohatra mahalasa ny saiko ihany koa, somary ohatra mampiomehy kely an'ahy amin'ilay fanentanana izay henoko, ilay manao an'ilay hoe ho tapaka ny jiro. Amin'ny fandalovan'le cyclone. Tandremo mandraindray fil amin'ny tany fa nga tsy efa tapaka le jiro? De azafady tsy eritreritra fotsiny iny a! De mirary soa antsika mianakavy de mirary herinandro mahafinaritra ho antsika. De aza adino a, mbola mandray namana foana zahay ao amin'ny pejin'ny Torake de mi-s'abonner-va de afaka mifa. Mifanerasera ato itsika fa mametra fanontaniana, mandefa hafatra miafina, zay tianareo de mety foana, vakinay foana ireny, ny hafatra miafina ao zao maro de maro de maro, tsy ary voavaly daholo izy fa vakina de zay mahatadididy de tenenina eto le izy a, mahafinaritra foana ny fiarahantsika, ny voalazako foana nanomboka tamin'ny 2003 hatramin'izao fotoana izao ny torake nosafidiana alefa eo, ito zao dia torake na sketch anakiray a. Iarahana amin'i Zafita, ny mpanakanto tsy mba atao tompoko laza mihitsy, iny koa aminay zany mbola velona ao anatin'ny fonay ao foana izy dia miaraka amin'i Zafita ity, dia na dia izany na tsy izany ara ny cyclone nolazaiko teo fa ity anankiray ity, ity dia mbola eo foana, mbola eo io aretina io na dia somary nihena kely izy araka ny tatitra ofisialy, nihena kely no mitondra an'ilay otrikaretina fa na dia izany na tsy izany aza matoritory manana aretina isika, manaova vaksiny, maro ny vaksiny izay Omen'ny fanjakana any am-pita. Maro izy eto izao, misy karazany efatra. Afaka mandeha any amin'ilay toerana fanaovana vaksiny ianao. Ao Befelatanana aloha izao no fantatro fa no misokatra, fa ny kianja Barea sy ny eo amin'ny Ravoahangy Andrianavalona tsy dia haiko loatra. Ny any Ankorondrano hatramin'ny faran'ity volana ity isaky ny zoma sy sabotsy no misy izay. Dia na dia izany na tsy izany ara, misy karazany efatra no isafidiana, ny Jensen, ny AstraZeneca, ny Sinopharm, dia inona ny farany? Pfizer. Zay, zay zany no isafidianao fa na dia izany na tsy izany ny zavatra tsotra indrindra dia fahaizana miaro tena. Dia mampiasa an'itony masque itony, manaja ny iray metatra, tsy dia mitangorongorona, dia averina ihany ve fa rehefa mikohaka, ny ampy kely le mikohaka, na tohanana amin'ny lahantotsandry ny ny vavanao na mikohaka miondrika any amin'ny tany ianao toy izany koa rehefa mievina dia sasao foana amin'ny savony ny tanana na amin'ny gel hydroalcoolique. Dia izany no ela tompoko lahy sy tompoko vavy fa dia mirary soa antsika foana hanaraka an'ity sketch ity tsika miaraka amin'ny Zafita mazava loatra ndao ary. Atolotry Nirimage ho anao. Tonakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Papote à mini prix avec tes potes et ta famille. Avec Mouratim, toute la journée, tu as 60 minutes et ou 60 SMS et ou 60 mégas pour 1000 arrières vers tes trois numéros Friends and Family. Tape le dièse 322 étoile 26 dièse. Commissaire. Tsara mihitsy. Tsara mihitsy. Tsara mihitsy. Mampiomehy anao ramose. Mampiomehy anao ramose. Tsara mihitsy zavatra ataonao a. Tsara mihitsy izy. Azonao ilay izy. Hum? Manambanimbany ahy izy. Azonao ilay izy. Tsara mihitsy. Tsara, aoka aloha, aoka aloha, aoka aloha, aoka aloha. Aoka aloha milamina. Za no ao fa mbola tsy misokatra koa zay. Fanta, fanta, fanta zao, sokafy, sokafy zao ilay izy. Ah, mbola- Zao a dia sokafy, sokafy, sokafy ilay izy satria tsy mamerary ny, tsy mamerary ny mpanjifa. Azonao izy, sokafy, sokafy zao dia zao. Amin'ny 7 anie zao e. Sokafy zao dia zao. Eny. Mampitangoron'olona, mampitangoron'olona. Sokafy zao dia zao, sokafy zao dia zao. Eny e, fa inona ny olana hazavao amiko anie. Za tsy zavatra iray nalaiko tato aminao, hum, zavatra roa. Za. Tadidiko ianao ka, tadidiko omaly hariva. Cassette anankiray, VHS. Anao izy, anao izy. Eny ma. CD anankiray. Za sady manana lecteur CD, manana lecteur cassette. Azonao zany? Ya, azoko, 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 azoko. Nankany an-tsena aho omaly, nividy kotileta. Inona moa no idiran'le kotileta amin'ny. Za nge, ny mpiara-miasa amiko nge niteny hoe ato no tsara. Indrisy anefa, indrisy. Nividy kotileta ako nendasiko. Za rery ny ao an-trano. Azonao zany? Za sy ny amboa kely ity. Wao wao wao. Mijery. Atsofoko ny kasety. Tsy nisy. Nalefa indray ny CD. Tsy nisy za. Le appareil anao mihitsy angamba no ah. Ny ahy aparoa. CD, cassette. Nandrono nataon'i Jeannot tao ambadika ako Jeannot. Bo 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 zany Jeannot. Ampindramo anahy ny lecteur-nao. Atsofoka. Tsy nisy. Nalaina le cassette VHS, atsofoka. Tsisy. Eny fa dia nandefasana film hafa. Nandefasa film hafa. Mazava. Ary le VHS? Mazava. Za mieritreritra hoe atao aminao tsisy an'le kitek kitek kitek. Inona ny hitako? Eny eny ka fa ela tsiny ary ela tsiny tena. Soloiny ty. Soloko soloko daholo izy roa. Tsy mandoa vola tsony aho. Ah, Ary le anankiray ny amiko mbola ataoko 100 ans. Ampiako iray. Raha azo ampitomboina ary 200 ans, 300, 400 ans. Eny tsy maninona fa tena ifonana kosa aloha fa diso angamba zay. Fa ndraso inona ny titre an'ity? Ty zao verbatim. Hein? Imation, imation. Ah, ary inona le VHS any an-trano? Le any an-trano no nettoyage tête. Io zao an, iny nieritreretiko mihitsy hoe iny an suite-n'le film western hoe Une balle dans la tête. Azonao? Ty a, ramose, ty mbola vierge a. De le any an-tranonao a, famafana tetina magnétoscope a. Fa aleo soloko le izy e, a, azafady. Western ny tianao a? Ataoko roa a. Dia. Kanefa indrisy! Hum! Indrisy! Hum! Tsy izany ny zavatra hitako. Nankany an-tsena aho nividy côtelette, vidy ovy, manao frity aho, azonao? Za sy ny amboa kely tiana. Hum! Hum! Alika. Pro. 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 Ny Balika Pro, jiro entin-tanana mazava tsara no sady azo amanana finday. Pro. Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Nahitsinareo avy hatrany angamba ilay izy teo a, fa rahampitso isika miaraka amin'i Zafita fa ity indray iny nandeha iny a, tamin'ny andron'ireny kasety VHS ireny ny ankizy amin'izao fotoana izao angamba ny tanora, ny be dia be no tsy nahafantatra an'ireny kasety VHS ireny a, hijerevana vidéo tamin'izany, nalaza dia nalaza mihitsy ny film Jackie Chan sy ny rehetra rehetra. Tamin'izany fotoana izany dia angamba ny ho an'ny ray aman-dreny sy ny efa tanora zokizoky ohatranay dia nahafantatra an'izany rehetra rehetra izany dia natolotra ho anareo ny ankizy anontanio ny ray aman-dreny rehefa tsy arakareo ilay izy. Izay iny efa ndeha iny rahampitso tsika miaraka amin'ny Zafita dia efa miomankomana tsika amin'iny rahampitso iny koa hiditra na hidona an-tanety ilay cyclone inona ary ity? Emnati fa tsy inona ary ity, hiditra an-tanety izy eo anelanelan'ny vinavina eo anelanelan'ny Vatomandry sy inona indray izy teo? Vohipeno? Sa tsy fantatro? Fa eo anelanelany eo izy no miditra dia hamakivaky izy ny ampovoan-tany rehetrarehetra, ny hatevenan'izy io dia ngeza dia ngeza tokoa ary ho vinavinaina mahery kokoa noho ny basmati, indray, batsiray izy fa naka naka. Inona le filaza zany e? Filaminana kely ny fampilazana ny loza mety hiseho fa de nataony zareo ohatr'izao le izy hoe izy dia mety handravarava sy hanimba ny zavatra amin'izay toerana andalovany de aleo aho miaro tena diny zao an'izay mahita an'ity fandaharana ity de mikarakara ny zavatra rehetra mety ho loza ny ratsanana ny hazo etsetra etsetra ireny a, nareo ve moa atoro an'izany fa de zay le izy de na de zany na tsy zany ary a mirary foana ka mirary a fa herinandro herinandro a heren-doza ho antsika rehetra rehetra de maniry koa raha maniry ny soa ho lavitry ny loza itsika mianakavy a, ary mivavaka tsika mba hivily lalana any io cyclone io a fa de Mafy loatra ity manjo antsika ity e! Mafy loatra! Dia kapsily, dray! Azafady tompoko a! Dia mametraka veloma finaritra ho antsika mianakavy a! Dia mirary soa mandra-, izany fiteniko izany a! Moa va tsy ohatran'ireny pasitera ireny?